La 4G Batelma vous présente Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivavo. Ho fanatanterana ny tetika asa tana masoandro manome tolo-tanana ity tetika asan'ny filoha-pirenena ity ny sehatra tsy miankina mivondrona ao anatin'ny syndicat des entrepreneurs BTP eto Madagasikara. Androany no nitanterana ny fifanaovan-tsiny teo amin'ny rotota. Nizotra am-pilaminana tamin'ny ankapobeny ny fanadinana baccalauréat aorian'ny fandraisan'ny ministera tompon'andraikitra ny fepetritra. Nisy ihany nefa ny fahatarana tamin'ny fahatongavan'ny lazahadina tamin'ireo ivitoeram-panadinana vitsivitsy. Isan'ny fepetra entitra ho raisina tsy hiverenan'ny afo intsony any Akarafantsika araka ny votrana andritra ny filan-kevitry minisitra Omaly. Teboka maharany koa nijerena andritra izany fotoana izany. Nanatanteraka fivoriana ny arahana tamin'ireo mpiara-mambona antoka mahakasika ny fiarovana ny valatsavaboary ny Prime Ministre ny ben'ny gouvernement androany. Ny tadiavana vahaolana mahakasika ny fahamaizan'ny parka Akarafantsika no notiniana tamin'izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, polisy efatra no namony ainy ary maro no naratra vokatra ny tsindronantsy nataon'ny olona iray tao amin'ny préfecture de police tao Paris ny tolakandro eo. Polisy ihany no tompona antoka raha ny fanadidina natao. Ny adidin-dreo avy hatrany ary. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia ho fanatanterana ny tetika asa tanamasoandro hanome tolo-tanana ity tetika asan'ny filoha-pirenena ity ny sehatra tsy miankina mivondrona ao amin'ny syndicat des entrepreneurs BTP eto Madagasikara. Androany no nitanterana ny fifanaovan-tsony teo amin'ny rotota io na zay. Mitombo hatrany ny vondron'olona sy fikambanana maro samihafa resy lahatra amin'ny tsy maintsy anaovana tanàna vaovao amin'ireo tanàn-dehibe rehetra eto Madagasikara. Ho Antananarivo izay anatanterana ny tetika asa lehibe tanamasoandro, resy lahatra ireo mpandraharaha mivondrona eo amin'ny SEBTP na ny syndicat des entrepreneurs de bâtiment et des travaux publics misehatra eto Madagasikara ka hanampy ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterana ny tetika asa tanamasoandro. Dia io zany nanao fanekena zany rotota hoe tena atao zany zay hoe ampiasana tena arak'izay maximum ny entreprise gasy amin'ny projet be io fa tsy hoe amena amin'ny entreprise vahiny akory fa zay hoe maximum zany afahan'ny entreprise gasy hiasa no ezahana atao miaraka. Ny gouvernement malagasy zany nahazo 9 millions d'euros avy any amin'ny AFD anaovana formation professionnelle. Dika zany zany arakarak'izay compétence ilaina amin'ity projet ity zany dia afaka zany tsika amin'ny vola iny former piasa zany sy na ingénieur afahany zany entreprise gasy hoe tena hoe miasa tsara amin'ity projet ity fa tsy tenenina hoe tsy manana compétence na hoe tsy mahay fa afaka mihitsy zany tsika manao an'ilay formation. No amafisy ny tompona andraikitry ny tetika asa tanamasoandro nandritra ity fotoana ity fa laharam-pahamehana ireo olona voakasika ny tetika asa ny taniny sy ny tanimbariny amin'ny fisitrahana asa sy trano fonenana ao amin'ny tanàna vaovao. Kasika ny tanimbarina titrena sy titre dia oneran'izany. Kasika ny fambolena ataon'ilay olona eo misy tany eo anatin'izany. Kasika n'ireny fambolena tsotsotra ny ambonina diky reny tranotsotra reny dia oneran'izany. Ary mety misy fanakalozana ara-tany ary atao hoe nao mbola te amboly fanjakana mitady tany amin'ny solony anaty eo. Ary koa ilay tombotsongeza be teneny dia amin'ilay asa rehetra izay foronina na amin'ny fanorenana na mandritra ny fampidinana ny tanamasoandro dia ireo olona rehetra izay voakasika tena rehefa vita ny fanosana azy dia omentsika laharam-pahamehana ny fampidirana azy. Zany izy zany no atsika laharam-pahamehana ohatra amin'ny asa madinika izay atao na main d'œuvre resatsika na ny asa trano resatsika io na ny resaka sécurité na ny resaka fanaovana an'ireny foto-drafitr'asa madinika ireny dia izay no tokony mena hoe izay orinasa manorina miasa ao amin'ny tanamasoandro dia mandray an'ireo olona izay voakasika tamin'izany. Ankoatra izay, nambaran'ny ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny Aitao Rakajy fa apetraka eny amin'ny tanàna vaovao ny connexion au débit ahafahan'ireo mpandraharaha manatsara ny fomba fiasany fa ihany koa ahazo ny anjarany amin'izany ny daholobe. Nizotra am-pilaminana tamin'ny ankapobeny fanadinana baccalauréat aorian'ny fandraisan'ny ministera tompon'andraikitra fepetra.
nisy ihany anefa ny fahatarana tamin'ny fahatongavan'ny laza adina tamin'ny ivitoeram-panadinana vitsivitsy fanadinana. Niverina miloana ny fanadinana bakaloriata aorian'ny fandraisan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny fepetra mandidina ny fiparitahan'ny laza adina izay nampiasana ny laza adina fiandry. Tao anatin'ny filaminana ihany koa ny atrehan'ny mpiadina bakalorea teknika teny Alarby, ny taranja fizika simina Emotra Androany. Namafisina trany ankilan'ny fiambenana ny laza adina, indrindra ho an'ny bakalorea teknika izay mbola itony herinandro ho avy izao. Amin'izao mbola teoria no ataony, fa amin'ny herinandro ambony izy dia hiditra amin'ny pratika. Ary manoloana an'izay dia izy zany ny fandraisana fepetra nataon'ny ministera ny enseignement supérieur ny amin'ny fiarovana feno ireo sujet zany izay mety mbola ho ampiasaina, tsy hoe ampiasaina moa zany fa natanterahana ny preuve pratika amin'ny herinandro ambony. Efa misy ny voasambotra rotohizana ny fanadihadiana ho an'ny tompon'antoka tamin'ny famoahana ny laza adina, nitarika ny fanakorontanana. Na dia teo aza ny fepetra niraisin'ny ministera dia mbola nisy ny fahatarana ny fahatongava ny laza adina tamin'ny farim-panadinana sasantsasany toy ny tany Antsirabe, araka izao hitantarana ny mpanao gazety ny Kolo TV FM Antsirabe izao. Ny fangalana vaovao izay natao teny amin'ny fanaovana fanadinam-panjakana Centre Somalaza Antsirabe dia nahitana fa dia tamin'ny 12 sasany atoandro no nanomboka izay laza adina izay ary ny français no natao tamin'izany. Tamin'ny 3 ora sasany teo eo kosa no nivoaka ny mpianatra tao anatin'izay Centre Somalaza izay ary nanomboka izany tamin'ny 4 ora indray ny laza adina SVT. Raha ny fandehanana teny toerana dia somary tsy hevy ihany ny ray aman-dren'ny mpianatra tao anatin'izay. Teo ihany koa ny fisakafoanana ireo mpianatra dia hita ihany koa fa somary nanahirana kely tao anatin'izay. Tao anatin'izay ihany koa nahitana fa dia nasiana nitondra labozia ireo mpianatra hiatrehana ny laza adina SVT indray izay nanomboka tamin'ny 4 ora hariva. Izay no vaovao taty amin'ny Kolo TV FM Antsirabe. Isan'ny fepetra entitra horaisana tsy hiverenan'ny afo intsony any Karafantsika araka ny mivoatra nandritry ny filan-kevitry minisitra Omaly. Teboka maro ihany koa no jerena nandritry izany. Miantarandriana efo. Taoriany tranga famaizana ala ny sesisesy tany Ankarafantsika, nanome toromarika ny filohan'ny repoblika ny andraisana fepetra entitra mba tsy hiverenan'ny afo intsony. Hitarika fivoriana maika miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka vahiny ny Prime Ministra lehiben'ny Gouvernemanta, miaraka amin'ny Ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy, entina hitadiavana vahaolana maharitra amin'ny famaizana miverimberina io. Nivohitra nandritra ny filan-kevitra ministra ihany koa ny mikasika ireo fionana samihafa ndraisa Madagasikara anjara, tahaka ny fionana ny tampony voalohan'ny Russie Afrika ny 13 sy 14 volana Oktobra 2024 any Sochi Russie, fandraisana anjara Madagasikara amin'ny fikaonandofa enina, andiniana ny fampiasana ny tahirim-bola maneran-tany entina edina amin'ny aretina sida, ny rapoka ary ny tazomoka atao any Lyon, France, ny 9 sy ny 10 ny volana Oktobra 2024. Fandraisana anjaran'ny Madagasikara amin'ny fivorian'ny vondrona sy ny firenena mikambana, andiany fa 430, andiniana ny fanajana ny zon'olombelona maneran-tany sy ankatoavana ny tatitra nasionaly fahatelo eo anatrehan'ny filan-kevitra ny zon'olombelona. Eo ihany koa ny fankatoavana ny tetikasa fanamafisana ny fanitarana ny tambazotrana herinaratra eto Antananarivo antsoina hoe Ring Grand Tana sy ny maro hafa. Nisy ihany koa ny fandaniana didim-panjakana, tahaka ny fanaovana didim-panjakana mikasika ny famerana ny faritra iasan'ireo masoivo ara-diplomatika ny Repoblika Madagasikara any ivelany. Famaritana vonjimaika ny tampikarama, omena ny tompon'andraikitra mpanatanteraka ny anivon'ny faritra. Didim-panjakana anaovana fangatana ireo azo ombona miisa 530 metatra toratelo izay nogazana ka notehirizina any amin'ny Seranatsambony Mahajanga nanomboka ny taona 2024 entina hanamboarana ny rovana Antananarivo, indrindra ny lapan'ny Manjakamiadana sy ny lapan'ny Besakana. Ary ny mikasika ny fangatoavana ny volavolana lalàna manova ny andiny sasatsasany ao amin'ny lalàna mifeny serasera sy ny fifandraisana amin'ny haino aman-jery.
Nanatanteraka fivoriana ny arahana tamin'ireo mpiara-mombonantoka mahakasika ny fiarovana ny valan-javaboary ny Premier ministre tamin'ity androany ity. Ny tadiavana vahaolana mahakasika ny famaizan'ny parka Akarafantsika nontoniana tamin'izany Henri Florio. Manoloana ny famaizan'ny ala misy any amin'ny valan-javaboary Akarafantsika niseho tatoato izay ny kondony araka tamin'ireo mpiara-mombonantoka mikasika ny fiarovana ny valan-javaboary ao ihany koa ireo mpiara-miasa amin'ny sehatra maro samihafa amin'ny Madagasikara ny Premier ministre lehiben'ny gouvernement androany tetsy anozy. Tamin'izany indrindra no nanamafisany fa vonona hanampy an'i Madagasikara ireo mpisehatra ireo amin'ny fandraisana faipetra mahakasika ny fandoroana ala indrindra fa ny alina Akarafantsika ity. Ny fiezahany rehetrarehetra amin'izao fotoana izao iaro io fandanam-pirenena io no zavatra tena lahara-pahamehana, zavatra tena maika dia maika amin'izao fotoana izao. Ny ireo mpiara-mombonantoka amintsika ireo dia nanamafy fa misy ny faharombonantsika amin'ny ezika ataontsika satria matsapa zareo fa misy ny ezika ataontsika amin'izao fotoana izao na amin'ny fitantanana ny ankapobeny na amin'ny fijerentsika ny ady ataontsika amin'ny fanapotena ny harem-pirenena ohatra ny harena voajanahary amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Ary zany natonga zareo anampy antsika ary hijery amin'ny fotoana fohy dia fohy noho ny antsoavy izay natao ny azon'zareo hifanampiana amintsika. Zay zany ny azoko vaovao azoko menantsika mitapitra ny fivoriana natao izao tolakandro. Fa ankoatra ireo ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ny amerina ho maitso any Madagasikara. Efa nisy ihany koa ireo fepetra noraisina ankehitriny mahakasika ny valan-javaboary Akarafantsika ity. Ny amin'anio ministra ny misahana ny rambahiny vonjimaiky ny tenako dia nampiantso ireo mpiara-mombonantoka antsika mba hijerena ny fanomezana tanana avy amin'izao koa mba ahafahantsika miaro aingana dia aingana io valan-javaboary amin'izao fotoana izao. Efa misy ny ezaka ataon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao amin'ny fanentanana ny olona any amin'ny fotony. Misy ezaka koa eo amin'ny fitiliana ny valan-javaboary io amin'ny fahafantarana aiza daholo ny iangan'ny afo. Misy ezaka amin'izao fotoana izao koa ny amin'ny fandefasana andian'ny tandro finaninana iaro ny valan-javaboary andrindrindra koa ny miaramila izay mamono afo anatoerana. Araka izany, miroso amin'ny famahana olona mianjady amin'ny firenena indrindra fa ny doro-tanety sy ny fanambanan'ny tontolo iainana ny fitondram-panjakana ankehitriny. Androany fahatelo ny volana Oktobra ny fanamariana ny fetim-pirenena Allemand. Tsy diso anjara amin'izany ny masevoan'ny Alemana miasa sy monina eto Madagasikara sy ireo mpiray tanindrazana amin'ny Yves Richard. Mitony fiarah-miasa ny Madagasikara sy Alemana roatsaraina trany. Io ny songadina nandritra ny lahateny fanokafana ny fanamariana ny fetim-pirenena Alemana androany fahatelo ny volana Oktobra. Namafisy ny masovoan'ny Alemana miasa sy monina eto Madagasikara tamin'izany. Fa maherin'ny 2,4 tapitrisa euro amin'izao fotoana ny fanohanana rabola. Azon'ny Madagasikara natanterahana tetikasa ka sehatra maro no voakasika. L'Allemagne et Madagascar sont liés. Ny fifanarana no sy ny avina tany Berlin 5 Mey 7,7 no isan'ny mampifamatotra ny fanjakana malagasy sy Alemana. Ny atsara isa-taona ny fifandraisana teo amin'ny firenena roa tota taorianan'izay. Isan'ny endrika isehon'ny fiara-miasa amin'izao fotoana izao ny tetikasa izay hoentin'ny Alemana hampandrosoana ny Madagasikara izay mitedi-bidy maherin'ny 2,5 sy 200 tapitrisa euro amin'izao fotoana. Sehatra voasokajin'ny tetikasa ny fiarovana ny tontolo iainana, ny ady amin'ny fivoahovan'ny toetrandro, ny fiarovana ny arena voajanahary, ny biby sy ny ala izay mampiavaka ny Madagasikara. Eo ihany koa anefa ny fametrahana fitsinjaram-pahefana tena izy sy ny fanatsarana ny fitantanana eny anivon'ireny komuna ireny ary farany ny angova zaovozana sy ny fanohanana ny sehatra tsy miankina. Et l'appui au secteur privé. Mbola maro ankila ny fiarah-miasa azo tanterahana miaraka amin'ny Alemana. Hoy ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika, ny solotena ny fitondram-panjakana tiany an-toerana. Isan'izany ny fanamafisana ny fandrarana rabarotra sy ny fiarah-miasa amin'ny mpandrarà eo amin'ny sehatra tsy miankina. Le ministère des Affaires étrangères propose mandrososikevitra ho fanamafisana ny fifanaraha-piarah-miasa eo amin'ny mpandrarà ny sehatra tsy miankina eo amin'ny firenena roa tota amin'ny ministera ny raraham-bahiny
io no ahafahana mijery ireo sehatra mbola tsy voatrandraka araka ny tokony ho izy, indrindra ny huile essentielle, ireo vokatra bio sy teknôlôjia vaovao. Mampirisika amin'ny mpampiasa vola any an-toerana ihany koa izay sehatra sy hampiasa vola eto Madagasikara hanatsarana ny lafin'ny toe-karenan'ny firenena. À la relance économique du pays. Teny amin'ny fobe-toerany masovoa ny Allemagne mbo miandra no nanamariana ny vetim-pireneny androany. Ny fanindran-dalana tamin'izany, ny fanamariana ny 17 taona ny chute du mur de Berlin, ny 7 volana novambra 7 ary farany fitsingerena ny 70 taona ny joroany lalàna fototry ny Repoblika Federaly ny Allemagne ny taona 7 io ny fototry ny demokrasia any Allemagne amin'izao fotoana taorian'ny didijadona nataon'ny nazi. Namoaka fanambarana ny vondrona Europeana fa manomboka omaly ny fampidiniana eo aminy sy Madagasikara ary ireo firenena hafa efatra mikambana ao anatin'ny Afrique orientale et australe araka ny accord de partenariat économique. Rarsona Andry. Nanomboka omaly any amin'ny nosy Maorisy ny fifampidiniana eo amin'ny vondrona Europeana sy Madagasikara ary ireo firenena misa efatra mpikambana ao anatin'ny AFOA na Afrique orientale et australe araka ny APE na ny accord de partenariat économique misy eo amin'ireo firenena ireo sy ny vondrona Europeana araka ny fanambarana navoakan'ny vondrona Europeana. Raha tsy aivina, efa ho 20 taona izao no nanomboan'ny APE na ny accord de partenariat économique eo amin'ny vondrona Europeana sy Madagasikara. Ho fanatsarana sy fanitarana io fiara-miasa efa naharitra 20 taona io no antony ity fifampidiniana atao atsy amin'ny nosy Maorisy ity. Everina ny anitarana ny fiara-miasa ho matotra kokoa eo amin'ny sehatry ny fifanakalozana rabarotra, ny fanatsarana ny kalitaon'ny entam-barotra, ny famatsim-bola eo amin'ny sehatry ny varotra, ny fiarovana ny famoronana isian'ny fampandrosoana maharitra eo amin'ny sehatry ny varotra. Isan'ny tanjona lehibe amin'izao fifampidiniana izao ihany koa araka ity fanambarana ity ny ampitomboana ireo karazana entam-barotra ondrantsika malagasy makany Eropa ary ny isian'ny fifanakalozana rabarotra malalaka eo amin'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny ZELEC na ny zone de libre-échange continentale africaine. Hifarana raha ampitsy zoma fa 4 oktobra ity fifampidiniana atao ao Maorisy ity. Fito tamin'ireo kandida solombavambahoaka farany teo ihany hatreto no nametraka ny kontiny fampielezan-kevitra teny amin'ny voamera misahana izany. Zava-dehibe anefa ny fanaovana izany amin'ny fanatsarana ny tontolo politika eto Madagasikara ary didiny lalàna ny fanaovan'ireo kandida izany raha ny fanazavana azo Henri Florio. Amin'ireo kandida nilatsaka ho fidiana ho solombavambahoaka misy 3 farany teo. Misy 7 amin'izy ireo ihany hatreto no efa nametraka ny kontiny fampielezan-kevitra teny amin'ny voamera misana ny fanaramaso ny famatsim-bola, ny fiainana politika. Raha toa ka omaly no daty farany nomeny ny CNI tokony hanaovana izany. Ito ny fanentanana ireo kandida ireo, nefa tapotra omaly aza izany amin'ny mahazava-dehibe ny fametrahana ny konty ny fampielezan-kevitra ity. Mpifaninana tamin'ny députation na ny lanina tsy lany satria tsy nalanina tsy lany rehefa nanao fandaniana ianao dia tsy maintsy manao tatitra. Dia manentana an'ireo izay mbola matoritory zany fa mbola afaka mandray an'izay na dia efa mihoatra fotoana aza fa ny tanjona indrindra dia mba mametraka ny tsirairay. Ahoana moa zany fomba ampanarahanao lalàna ianao mpandany lalàna député ianao, ahoana moa zany fomba ahafahanao mandany lalàna rehefa ianao raha tsy manara-dalàna dia manentana zahay amin'izay fotoana izay. Zava-dehibe eo amin'ny fanatsarana ny zotra politika eto Madagasikara ny fanaovana ny fametrahana ny konty ny fampielezan-kevitra ity raha ny fanazavana trano. Anisan'ny sehatra anankiray ahafahantsika miroso makany amin'ny fanatsarana kokoa ny fitantanana ny famatsinana ny volam-pifidianana atsoatsy ny fiatomboan'ity rafitra ity ary anetanako avy hatrany an'ireo olona voakasika ity lalàna ity zany ny momba an'izay hoe raha ry zareo no andainga ary tsy teny marina mandritra le fandalim-pifidianana ahoana no ahafahantsika mamaritra fepetra anankiray hitambarany tsirairay avy na mety azo eritreretina koa ahoana no ahafahana mamaritra ny fandraisan'ny fanjakana andraikitra ao anatin'ny famatsiana ny volam-pifidianana ny atoko tsirairay avy raha ohatra ka isika za tsy afaka manome an'ilay information tena marina mihoatra amin'ilay fifidianana izay. Araka izany, mbola miandry ireo kandida izay nifaninana ho fidiana ho solombavambahoaka na ireo lana na ihany koa ireo tsy lany nametraka ny konty ny fampielezan-kevitra eny amin'ny voamera misana ny fanaramaso ny famatsim-bola ny fiainana politika. Nidina ifotony nijery ny fasahirana ny ireo mponina ao amin'ny boriboritany fa efatra ny kandida oben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra naina Andresitsoena tamin'ity androany ity fidinana ifotony izay ijerena vahaolana ny fijaliany ireo mponina. Valadie Fabrice Razana Drabe.
Ny boriboritany faefatra indray no notsidian'ny kandida ho ben'ny tanàna Antananarivo Naina Andrian-Tsitohain androany. Kandida izay mitondra ny laharana faefatra ao amin'ny bileta tokana mandritra ny fifidiana ho avy izao. Laharam-pameana amin'izao fitsidiana izao ny fianonana ny taraina sy ny tahetan'ireo mponina. Nandritra ny fitsidiana, tsy nisalasala ireo mponina naneho ny tarainany amin'ny tokony hanamboarana ny fotodrafitrasa. Nefa mandeha kely. Iskopina nefa ny olona ty be dia be ny tapahana mity rehefa lera ohatr' izao. Dia tsy ampompoako basay koa zao izy. Nangatana izany mba hoe tohizana kely any le izy. Any zay zany mba angatana e. Mba tohizana kely le fanasana lamba kely eto. Isy ny fandraisana andraikitra amin'ny fanavaozana ireo fotodrafitrasa eny anivon'ny boriboritany faefatra. Fotodrafitrasa izay tsy nojeren'ny mpitantanàna Antananarivo renivohitra nandritra ny fotoana maro. Hitantsika aloha iny nandalovantsika iny fa dia tena mampalahelo. Na ny ambony tanàna any, aty ambany tanàna, ny kanalina, ny tohatra, be dia be ny zavatra efa tokony natao efa taona maro zay. Zavatra tsara tale efa mipetraka tao taloha, tsisy nikarakara. Dia izao no ahitana azy hoe jereo zay tsisy ny tohatra tsy misy tsony, ny kanalina tsetsina, ny loto mivangongo. Fa aloha andray andraikitsika azo zay azo atomboka zao atomboka fa tsika tsy miandry fa efa ho avy keo ny fotoana hoe hovidaintsika tsara. Teny Mahamasina no nanombohana ny fitsidiana ho an'ny androany. Nandalana-kady lalana, ampahamarinana, tsy mialonjafy ary ny faranateny ankady to maroho dia tongotra izay naharitra adiny 4 ny tetezana ireo elakelan-trano sy ireo faritra iva. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny Forum National Urbain. Eo ihany koa ny hetsika The Big Deal. Rehefa avy eo ary. Cristal, hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antoka hatrany. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Mbola mvoly, mbola mitohatra ny fisarihana. Mahazo 100,000 ariary be zao miaraka amin'ny mvoly. Olona 10 no sarihana. Amin'ny tirinandro ity indray, aloha amin'ny mvola ny faktura jiramanao. Dia mandray anjara vetrany amin'ny fisarihana ianao. Tsindrio fotsiny idia essence étoile 1 dièse. Mvola, tsotra, aingana, azo antoka. Nouvel arrivage chez Géant du Meuble. Innovez votre intérieur avec nos chambres à coucher, design et tendance. Chez Géant du Meuble, un large choix de salons vous attend. Trouvez des meubles et des articles de déco avec une multitude de couleurs adaptées à vos goûts. Venez visiter notre showroom à Tanzbat et Beourirk. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Les amis, c'est la rentrée. Ça va être la fête des bics. Vérifions que tout marche bien. Rassemblement. Bleu, dessine quelque chose pour voir. Oui, ça glisse bien. Et les couleurs sont chatoyantes. Eh bien, c'est parfait tout ça. Vive la rentrée avec Bic! Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Toy ny efa mahazatra isa-taona nanatanteraka hetsika fivarotana kit scolaire eny anivon'ny commune mara eto amin'ny faritra Analamanga ny vehivavy malagasy sy miara-miainga. Vanadiny Henri Florian. Isan'ny ezaka lehibe mahasoa ny vehivavy malagasy miara-miainga ny fanampiana ny mpiarabelona indrindra fa ireo ray aman-drenin'ny mpianatra. Amin'izao ankatoka ny fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra izao. Ny fivarotana kit scolaire entina namavana ny fahasaran'ny ray aman-dreny no hetsika ikarakaran'izy ireo
izay teto commune maromaro. Ny resaka fivarotana fitaovam-pianaran'ny mpianatra moa dia efa nataon'ny vehivavy malagasy miaramiainga foana hatramin'izay. Nanomboka tamin'ny taona 2012 no efa natomboka ny fivarotana an'io kit scolaire io. Ka ankehitriny dia mbola mitohy foana zany fivarotana kit scolaire zany. Be dia be nefa faritra ny lalovana anjarany Ambatofavalo indray zao amin'ny 9 oktobra ho avy izao. Ny antony anaovana an'io moa dia mba hanamavanana ny fampidirana ny mpianatra satria tsapanay ireny mpianakaviana tokoa fa tena mavesatra ny fampidirana mpianatra izany. Dia izay vehivavy malagasy miaramiainga zany dia natsapan'io fahavesaran'ny fampidirana mpianatra io dia nanolotra ity fivarotana kit scolaire mora dia mora ity izay tsy angalanay tombony na dia ariary aza. Ankilany, naneo ny fahavonona nitondra fampandrosoana eny anivon'ny commune ihany koa ireo kandida vehivavy malagasy miaramiainga amin'izao fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina ny tanàna izao. Moa zany dia mpilatsaka fidiana ho ben'ny tanàna ao amin'ny commune ambanivohitra Alatsinaim-Bakary, district An'Andramasina. Ny antony tena nanesika ana hirotsaka fidiana dia ny fahitako fa tena akaiky andrenivohitra nefa farany indrindra amin'ny resaka fampandrosoana ny commune misy an'ny tenako. Dia izay zany no antony na nrisika ana hirotsaka fidiana ho ben'ny tanàna. Ao ihany koa amin'ny mahavehivavy ho famaliko ny antson'ny filoham-pirenena, ny antson'ny vehivavy andray andraikitra. Dia izay no nampahazoto ana hirotsaka amin'ilay izy. Amin'ny mahavehivavy koa dia jereko manokana ny renim-pianakaviana sy ny zaza satria izay rasa kilabao amin'ny akamaroany zany. Raha ny tena fahitana ana dia tena tanora dia tanora tokoa ny tenako izay latsaka ao anatin'izany hoe ho ben'ny tanàna zany. Nanintona tokoa ary nanomboka hoe nanana faniriana ny ampiroapiroapy sy ampandroso ny commune izay misy dia fahitako fa tena latsaka katerina ny commune izay misy amin'izao fotoana izao. Commune urbaine fa tena tsy ao anaty fampandrosoana tokoa, tao anaty fotoana maro izay. Dia izay aloha no tena antony voalohany indrindra hoe nanosika ana hirotsaka amin'ity ho fifidiana ben'ny tanàna Betafy ity. Tsy voatery hetsika goava no hanampiana ny mpiarabelona sy ny manodidina. Hoy hatrany nisy olon-tena ny vehivavy malagasy miaramiainga fa ny fifanampiana ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Eo ihany koa ny fiarametana sy ny fahatsapan-tenan'ny rehetra no ahafahana manova zavatra maro eto amin'ny firenena raha ny fanazavana hatrany. Lafim-baovao hafa kosa indray tafidina hatrany amin'ny 504,000 ariary ny kapoakan'ny kafe amidy eny an-tsena eny amin'izao fotoana izao. Raha toka 4,000 ariary no miakatra izany ray volana lasa izay ny fahatongavan'ny vokatra no antony raha ny fanadadiana natao miantarandriana. Nahitana fidiana maherin'ny 900 ny vidin'ny kapoakan'ny kafe ny an-tsena amin'izao fotoana izao, oharina ny vidiny ray volana lasa izay. Tsy niova kosa ny kalitao noho indreo mpivarotra. Tamin'ny teo aloha izy nisy fotoana 4,000 dia nisy fotoana 2,000 dia nidina izao ty mandady selatra. Tsy miova tsara foana aloha ny kalitaony amin'izay. Isy mihitsy izy avy any am-potony fa ratsy be ny kafe tamin'ny teo aloha fa izao izy efa vokatra dia mihitsy dia efa midina. Manampy amin'ny famoham-bokatra toy ny kafe ny fahatsairan'ny lalana any amin'ireo toerana voakasika ny fanazavana hatrany. Eo aloha zany lalana ratsy fa izao efa mba tsara dia izany no mahatonga ilay vokatra mba midina satria arakaraka ilay hatsaran'ny lalana ihany koa ny mampidina ilay vokatra rehefa ratsy ny lalana dia miakatra amin'ny vidin'entana. Rehefa tsara lalana dia midina ny vidin'entana. Nanisy azy io fidinany vidiny io amin'ny ankabeny ny ratsy ny sehatry ny kafe eto amin'ny Madagasikara. Raha ny 5 taona farany jerena ny enatrany ny famokaran'ny Madagasikara kafe araka ny antontanisa avy amin'ny ministeran'ny varotra ny taona 2014 5,3 taona ny vokatra kafe novokarintsika 5,3 3 taona 4,2 nidina 7,4 taona ary 7,4 504 taona. Totongana ihany koa ny fanondranana kafe raha ny antontanisa hatrany. Izany hoe raha mahatratra 5,000 taona ny kafe naondrany Madagasikara ny taona 3,700 tafidina ambany 2,000 taona izany ny taona 5,4 nidina hatrany taorian'izay ary ny taona 7,4 mahery 5,000 taona naondrana. La Frantsa, Maroc ary Belzika ankilany ny firenena isan'ny hanondranana izany.
manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity tsy zany fa Ramatoa Andotsoa Andriamatratra izay komity mpikarakara anisan'ny komity mpikarakara ny Forum National Urbain miarabanao tonga so eto amin'ny plateau an'ny Cool TV afaka lazana zao misy kokoa ve mahakasika an'izay hoe Forum National Urbain zay miarabanao ary miaraban'ny mpijery rehetra ny Forum National Urbain andiany fahatelo na ny fikonan-doha-pirenena momba ny tanan-dehibe andiany fahatelo dia ho tanterahana ny fafito favalo ary fasivy ny volana oktobra izao etsy amin'ny village Voarandoha-Tapenaka nampitondraina ny lohahevitra izy io amin'ity indray mitoraka ity hoe tanan-dehibe fanohitra ho amin'ny fampandrosoana aingana sy moderna ho an'i Madagasikara na hoe les villes levier de l'émergence de Madagascar. Isa mpandray anjara amin'io forum io. Ny mpandray anjara dia 570 no azo fanasana manokana ahitana ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny commune eny anivon'ny faritra ireo solitena ny ministera ireo solitena ny mpamatsy vola sy ny mpiara-miombonantoka fa mariana kosa fa misokatra ho an'ny daholobe io fikonan-doha-pirenena io. Inona ary tena tanjony io fikonan-doha-pirenena io? Ny tanjon'ity fikonan-doha-pirenena ity dia anazavana ny anjara toeran'ny tanan-dehibe eo amin'ny vina filoham-pirenena UM sy ny politika ankapobeny fanjakana. Ampahafantarina amin'io koa ny politika pirenena ho fampandrosoana ny tanan-dehibe izay voalanian'ny gouvernement tamin'ny septambra teo. Ampahafantarinao koa ireo didy amandalana amin'ny fe ny asa fanajariana sy ny asa fanondrenana eo anivon'ny tanan-dehibe. Anetsika ireo loharanom-bola rehetra koa ho famatsiana ny tetikasa fampandrosoana sy fanamboarana foto-drafitrasa eny anivon'ny tanan-dehibe ary anentana ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny amin'ny andraikitra manoloana ny fampandrosoana maharitra ny tanan-dehibe. Isy fandaharam-potoana manokana amin'io forum io? Ny amin'ny ankapobeny ny toy izao ny fandaharam-potoana mandritra io fikonan-doha-pirenena io isy ny lanonam-panokafana sy ny lanonam-pamaranana dia isy koa ireo atrikasa sy famelabelaran-kevitra arahina adi-hevitra isy koa ny fifampizarana traikefa ary isy ny fampiratiana ny tetikasa-panjakana sy ny sehatra tsy miankina izay anasana ireo vahoaka rehetra dia misy koa ny latabatra boribory ho an'ny mpiara-miombonantoka sy ny tompon'andraikitra eny anivon'ny commune. Inona ary vokatra hoe andrasana amin'ny hoe 3e forum national urbain? Ny vokatra andrasana dia anankiroa. Ho hita soritra ny fandaharan'asa momba ny fampandrosoana ny tanan-dehibe ho an'i Madagasikara ary anao fanambarana iraisana ireo mpisehatra rehetra amin'ny fiarahamientana ho fanatanterahana ireo fandaharan'asa ireo. Afaka alefanao ary hoe fanentanana mahakasika an'ity hoe 3e forum national urbain ity satria tena hoe ho an'ny daholobe koa io forum io. Ny hafatra lehibe tiana vohitra amin'ity Forum National Urbain ity dia ny hoe tanan-dehibe taratry ny fivoaran'i Madagasikara. Koa asaina ary isika rehetra ho avy hanatrika io Forum National Urbain io. Izy io ho tanterahana eny amin'ny village Voara ny fafito ny favalo ary fasivy ny volana oktobra izao ary anasaina ny olona rehetra. Angasana ianao vahiny teto amin'ny sampana fampalalam-baovao sy ny tondra misimisy kokoa mahakasika ny 3e forum national urbain. Saotra indrindra. Izay ny amin'ny fananomboka omaly ny hetsika The Big Deal ao amin'ny tokotany lasity Ivandry. Tolotra maro samihafa no omena ny mpanjifa ao anatin'izany indrindra fa ireo fitaovam-pitaterana samihafa. Henri Flore. Miroso amin'ny andiany faharoa ny hetsika The Big Deal tanterahana etsy amin'ny lasity Ivandry. Hetsika izay anolorana ny mpanjifa ireo fitaovam-pitaterana maro samihafa. Misy ihany koa ny tolotra manokana ao anatin'izany. Déjà Big Deal misy ny fitambarana exposition ny Ide Motors, Motostore izay miara-miasa amin'ny SIPEM. Misy koa ny machine komatsoza ao anatiny Ide Motors. Amin'izay Big Deal an'izay dia tianareo mahita karazan'ofra maromaro na amin'ireo fiarany Ide Motors na amin'ireo moto any
CF moto moa zany marque ny moto amin'ny moto store dia eo koa ny machine engin komatso amin'izay mampikidrila anazy zay koa dia misy tolotra izay ataonay izay miparticipe atao mipikidrila amin'ny banque sipem io tolotra io hitanareo tongava maro aty amin'ny La City eto amin'ny parkina La City devant La City fa ankoatra izay tolotra maro samihafa ihany koa no omeny motor store ao anatin'ity hetsika ity. Hetsika ataon'ny motostore amin'ny big deal zany lancement ny marque CF moto manao promotion spéciale zay efa nanomboka tamin'ny alarobia teo ka hatramin'ny lahady zao misy 10% daholo ny gamme CF moto rehetrarehetra dia omenay casque menay ny assurance miaraka aminy menay ny matriculation sy ny garantie 24 mois zany. Akoatran'izay ny sim koa zay manao an'izay promotion zay fa ny offre zany menay assurance sy matriculation le izy dia menay remise 5% ho an'izay maka ny produit sim rehetrarehetra atao amin'ny motostore mandritra ny salon. Motostore mandritra ny big deal manao promotion koa zay amin'ny casque modulable sy ny casque jet. Le casque modulable nay misy an'le pin lock efa ho avy mantsy zao fahavaratra sahirana mandeha moto rehefa avy ny orana dia misy an'le fiarovana anazy tsisy buée ny casque nay misy an'izay option zay efa omenay miaraka amin'le casque ao anatin'le promotion zay. Araka izany ny alahady izao no hifarana ny hetsika avy big deal etsy amin'ny tokotany malalaky ny La City Ivandry misokatra manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 4 ora hariva. Dia ny maresaka iraisam-pireneny manakatana vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soafa tsara atao tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavao.